Faly miaraba ny sabatan'olona sy ny isa-tokantrano ihany koa amin'izao alina izao tafiditra anatin'ny fandahana ka ho fantatrareo ny marina ary ny marina afaka anareo tsy ho andevo manonona ny fiadanan'i Jesosy Tompo ho amin'ny tsirairay avy indrindra ihany koa amin'ny mpaminany Jehovah izay miaraka amintsika amin'ity alina ity fiadanan'ny tompony ho aminao ray aman-dreny mpaminany tonga atao anatin'ny fandahana amin'izao alina mahafinaritra izao. Ia dia faly miarabanao ihany koa miaraba ny journal-n'Andriamanitra miaraba ny lehilahy mahery Azaria, lehilahy mahery Davida, vehivavy mahery Debora ihany koa anatin'izay dia miaraba ny olona tsiraray avy any tokantrano any izay mandresy tapaka ny tsihonjam-peotsia fiadanan'ny tompony ao amin'ny tokantranonareo Jehovah Andriamanitra ny Israely eny anisoanareo tsiraray avy. Amen. Faly miarabanao ihany koa lehilahy mahery Azaria tafiditra anatin'ny fandaharana mba te handrehan'ny feonao alolohany fa ny mpiaino antsika satria matetika izy anao tsy heno mihitsy miaraba fa efa natao famakiana SMS vao hoe ay izany le Azaria. Ya faly miarabanao lehilahy mahery Jona dia faly miaraba ny ray aman-dreny mpaminany dia faly miaraba ny mpiara-miasa rehetra atao anatin'ny onjam-peo feo lanitra ary farany faly miaraba antsika rehetra mpanaraka ny onjam-peo feo lanitra amin'izao raha tsy fotoana izao. Manona ny fiadanan'i Jesosy Tompo ihany koa amin'ny teknisianina izay mpiara-miasa akaiky namana izay manapita ny hafatra any amin'ny tokantrano tsirairay avy ihany. Ho antsika rehetrarehetra izay hoe androany mihitsy vao mihaino ny fandaharana dia tena faly dia faly ny fonay manonona ihany koa ny fandresena be dia be any ho aminao ho tanteraka aminao ny taragetra ny fandaharana dia hoe ny marina no afaka anareo tsy ho andevo. Tsy hoe andevo amin'inona moa zany isika fa hoe andevo ny ota araka ny voalazan'ny baiboly moa zany dia izay fa fotoana zany tsika mahafantatra ny marina dia afaka tsy anatin'izay fanandevozan'ny fahotana izay intsony. Anomboka ny fandaharana isika dia angatantsika ny mpaminany hitondram-bavaka mialohan'ny zavatra rehetra. Ia ivavaka ary isika misaotra besaka anao Andriamanitro, Andriamanitra ray dia Andriamanitra Abrahama, Andriamanitra Isaka, Andriamanitra Jakoba. Ianao no isaorana sy dia raina ary ankalazaina manokana ao anaty fandarana ity satria ianao mbola nanome tombonandro ianao no mbola nanome fahasalamana sy hery izay afahana manao manatanteraka an'izao fandarana izao dia etiko ambavaka eto anatrihanao sahady ny fotoana izay ataona eto apetraka eo am-pelatananao mba hisy ositra ny teny ka impita amin'ny olona tsiraray avy ary ositra manafaka amin'ny fahotana hisy hery eny teny ka hery manafaka ny olona ao anatin'ny ota no angatahana avy aminao Andriamanitra ary fiarovana anay tsiraray avy ihany koa ny olona rehetra izay mampandroso ny tsihonjam-peotsia ihany koa dia angatahako mba hisy hery avy aminao ihany koa amango ny tokantranony tahaka ny lazanao hoe ny anjelon'i Jehovah toby manodidina izay matahotra azy dia tahaka an'izany ihany koa hisy hery avy aminao ho tonga amin'ny tokantranon'ilay olona ary famonjena avy aminao ihany koa mangataka an'izany amin'izao fandarana izao amin'ny alalan'ity fandaranty no anafahanao ny olona tsiraray avy ao anatin'ny fahotana na inona mety mamatotra ny olona karazana hery ratsy na ozona dia amin'ny alalan'izao fandarana androany izao no anafahanao ny olona ao anatin'izay amin'ny anaran'i Jesosy Tompo anaovako izany vavaka izany. Amen. Amen. Mankasitraka indrindra ny amin'izay tombony bavaka tsara dia tsara izay. Mpiaino antsika dia efa miandry amin'izao fotoana izao hitondra nizay témoignage toy an'ilay makasika ny Facebook lay ntsika omaly mbola itoy anatin'izay ve isika sa efa manana loha hevitra hafa ianao nefa mialohan'izay aloha dia tsara tiako atsidika kely amin'ny mpiaino antsika ihany satria androany rehefa nandeha teny amin'ny vilona teny ny tenako dia nisy rahalahy anankiray izay mahafinaritra be nanontany izy hoe tsy fantako loatra fomba nafantariny anazy zany fa nanontany izy hoe mahafinaritra be ozy le fandarina ataonareo to dia izay fotsiny nataony zany mahafinaritra be ozy izy fa raha mety ozy izy dia mba lazao ny mpaminany Jehovah hoe mba anao an'izay témoignage zay ho amin'ny vahoaka malagasy rehetra mihitsy zay zany netahitapon'ny mpiaino ary mino fa tsy izy rery manana izay tahety zay fa betsaka ny manana izay tahety zay hoe mba tonga dia ataonao fotoana anankiray manokana mihitsy hoy zany hijorona vavolombelona makasika an'ilay programme satana indrindra ihany koa makasika ny fomba rehetra zay atongavana any an-danitra dia zay ny tiako anontanianao hoe mety azonao tanterahana ve zay zavatra izay sa manao programme an'Andriamanitra momba an'izay fitohina filazantsara amin'ny akapobeany zay. Zany ndray zany izay anirahan'Andriamanitra anahy dia azoko atao fa mangataka amin'Andriamanitra aloha mangataka amin'Andriamanitra dia arakaraka an'izay voalazany io satria izay io zao efa teto faritra etaeta am-poko zany efa teto faritra zany za
mba ho besaka ny malagasy vonjena ohatrany isika zao manangana fahitalavitra fifoazam-pana TV any Moramanga amin'ty farany volan'ty zany izy io misangana de ny any Moramanga zany tokony miditra mivantana ohatr'izao misy zany amin'ny fahitalavitra de tonga de mianso mivantana lay olona zany na mandefa message de vakina io misy eo amin'ny fahitalavitra zany de nefa malaelo Antananarivo indray za raha vao tsy maheno feo ohatr'izao zany zareo amin'ny sakariva ohatr'izao de netretina zany amin'ny 12 antoandro ny any Moramanga de aty Antananarivo zany amin'ny fitsifefany nefa tsy ho araka anazy zany vezivezena indrindra fa ny essence amin'ny fiara mety tsy ho araka anazy zany zany refa ny chauffeur efa misy amin'ny fiara misy vezivezena fa eo amin'le essence zany afaka efiko ihany zany afaka anaovana fanentanana de misy ihany manampy fa eo amin'ny vatana na mety tsy maraka de eo zany malaelo raha ohatra ndray zany zaka manao lasinainy talata larobia ohatra Moramanga de lakamisy zomaty de malaelo ny olona ty ndray za hoe ahoana ndray zany Antananarivo fa tiako zany ilay olona mba hoe rehefa mandeha fandaran'ty zany de mba mianso ny fianakaviany zareo de apetraka eo amin'ny radio zany lay telefona de mba mieno lay fianakaviany zareo any zay angamba de efa ao anatin'ny eritreritra itety faritra mihitsy zany za io zao fa miandry ny hoe mba manome hevitra anazy zany lay olona rehefa aveo amin'ny famalina fanontaniana hoe ahoana ny hevitrareo amin'izany raha andeha itety faritra za de hoe misy fotoana zany zay herinandro mety tsy hitanjareo eto mety indroa isan-kerinandro ihany zany no hitanjareo eto fa ankoatran'izay amin'ny faritra mety hoe any Manjakandriana ohatr'izany de zay zavatra zay zany no eritreretiko ho atao iny fa malaelo an'ny olona Antananarivo indray de makasika ny fensona ny olona rehetra hoe amin'ny fizonovabela makasika ny zavartsia tsara de tsara tokoa izany fa apetraka eo am-pelatan'Andriamanitra de izy ny mahalala ny daty sy ny fotoana izay anaovansika azy fa zaho vonona ka vonona foana za ya tiako asiana tsindrim-peo kely ihany makasika le hoe nao itety faritra izay fitetezanao faritra zay hitako hoe mety de tena mety ary satry ny olona aloha ianao foana ny tena marina satry ny olona zany andreny feonao foana kanefa kosa Jesosy Kristy aza laza hoe mbola misy ondry vera ozy izy ivelan'ity faritra ity ivelan'ity toeran'ity vala ity zany hoe raha ohatra ka eto foana ianao no mitory be dia be no resy lahatra be dia be ny vovonjy nefa koa malahelo an'le any amin'ny faritra Jesosy tompo ia marina mihitsy zany hoe malahelo any amin'ny faritra izy fa ny olona manko ny tokony mianso ny fianakaviany zany hoe isika zay manana fianakaviana any amin'ny faritra any Arivony mamy zao de tokony hoe zay manana fianakaviana any tonga de fa mba hoe satria any mbola sy mahazo radio zany amin'izao de efa misy zany mahazo fa misy sy mahazo faritra ambony zany mahazo fa le ambany tsy mahazo de tokony zany lay olona manana fianakaviana any Arivony mamy tokony mba hoe rehefa mandeha ohatr'izao zany fandarana de mba ataony mihaino zany ny havany mampalahelo ne Jona zany hoe mampalahelo zany hoe mahita fianakaviana very zany na hoe resaka hoe crédit-na $10 sy $2 zany satria ny $2 zany araka ny lazain'olona mavita 3 andro fa tsy fantatro hoe crédit-na $2 za mos de mampiasa telefônina firy de mavita 3 andro zany hoe raha manana $2 zany lay olona de mba afaka manaraka an'lay fandarana maraina antoandro zany lay olona amin'ny 12 ny havany de amin'ny fitsifefany ohatr'izao raha ohatra ka manam-pitiavana izy zany temonjy ny havany ny kristiana ndray moa zany ny olona rehetra zay efa mahaino Antananarivo tokony mampita aminamany hoe misy tahaka an'izao any sao de mahasoa anareo ka mba haino ihany zay zany de rehefa miampita ane le izy de malaky voavonjy ny olona malaky voavonjy fa tsiko zany lay olona mba mandefa message hoe ahoana ny hevitrareo andeha ve zasa hitoetra ihany raha mitoetra zany za de ny asa tokony ataoko ataonareo amin'ny fanaparitahana ny amin'ny fianakavianareo any amin'ny alalany fiantsonareo ananjy sy ny fienony an'izany amin'ny alalany onjam-peo zany hoe rehefa mandeha zany ny onjam-peo ohatr'izao de antsona le havana ny Jego na ny Mazenga na hoe fatra ny Arivony mamy Ambatolampy aloha zany efa mahazo ny radiontsika any amin'ny fatra ny Zorobe fa mahazo
de ohatra ny manjakandrina zao mba mianso ny avany Moramanga tanao le manodidina Antananarivo fa io rehefa besaka n'olona manodidina Antananarivo zany maheno de reny afaka mampita zany hoe raha olona anankiray zany izy mavonjy fanan'olona anankiray de le fanan'olona anankiray indray le olona anankiray mamonjy fanan'olona anankiray de mempitapita le izy karaha ny olona eto Antananarivo ne mpivavaka ato reny na ny olona maintsy onjam-peo tsy manao an'izany amin'ny fianakaviany vetivety ane de voavonjy ny olona satria ny olona any amin'ny faritany ane manana havany eto Antananarivo daholo de zay zany zavatra hoe tena hoe irina zany tsony ka zay mihitsy mantsy raha ny baiko an Jesosy tompo mantsy de milaza hoe mandehana amin'izao tontolo zao izy de mampianara zay rehetra nampianarako anareo sy avy mitandrina zay nasaiko nitandremanareo ihany koa izy de hitako hoe efa mangetahitan'izay zany le fon'ny piano antsika satria zareo manana fianakaviana any ambadika any tia ny voavonjy ihany koa ireo fianakaviana ireo de nanipy an'izay teny zay tamiko moa izy de ho za hoe iny areo fa ataoko tonga soa matsara eo amin'ny mpaminany zay afatra ao zay ya zay zany no fanontany napetraka amintsika piano rehetrarehetra hoe vonona manaiky ve isika ny amin'ny andehanan'ny mpaminany iteto faritra de arakaraka ny valim-panontaniantsika moa zany no afahana manohy ny fandaharana sa ny fotoana eto tsy manova tonga de hitra fandarana fa androany zany le resaka Facebook aloha zany najanoko kely satria efa fantatra ny vahaolana ho an'ny olona zay nanao an'iny fa amilady zany no fara fibebahana zany hoe non'Andriamanitra afaka mibebaka izy orinan'izay fa io zany fotoana napetraka Andriamanitra de io zany no afahany bebaka fa i zavatra tsy androany tsy zany jonina zavatra tena avolenta be ny zavatra horesahako androany ary mino fa sy takatry ny sain'olona zay sy ara-panahy nefa tsy maintsy lazaiko ihany zany le izy mba amonjena fanan'olona maro zany mihitsy ya le fandarina tiako lazana teo zany le fitohiza le fandarina eto Antananarivo fa tsy le fandarina zao fitohizan'ny fandarina eto Antananarivo satria manko be dia be ny olona manaiky hoe andeha iteto faritra ianao de manona zany le fandarina eto miankina amin'ny olona tsirairay zay mandefa message miankina amin'zareo mandefa message de ahoana zany tohizana ny fandarana sa zao sa message no raisina sa hoe tohizako ihany ny zavatra tsiko izay efa napetraka Andriamanitra aminao tanterahana de leo ary tohizako zany androany zany jonalan'Andriamanitra de ampianatra manokana hoe inona moa natonga ny Lucifer ny vadika tao anaty fivorian'zareo farany de zany hoe izy ty zany niniko natao farany satria le makasika ny fivorian'ny Satana voalohany aloha zany tapitra teo amin'ny fanaovana Facebook teo zany le fivoriana voalohany tapitra fa ity zany fivoriana fanondrony izay nilazany Lucifer zany hoe makasika ananjy izy zany i Lucifer zany tena voakasika besaka tao anatin'le izy tsy misy mahafantatra izy ty moa zany efa sy zay ihany de i Lucifer de Andriamanitra sy ny anjely eny an-danitra fa raha mbola olombelona zany tsy misy mahalala sy hoe fanambaniny zany jonina fa fampafantarana fahamarinana nanazava zany Lucifer tamin'ny fivoriana fanondrony satria mitaraina be zany ilay anjely mpihodina zay miara-miasa aminy ny amin'ny baikobaiko sy ny didijadony izay nataony Lucifer zany de nanazava amin'izay zany Lucifer satria fa manenina mafy izy zao ka izany zany mahatonga anazy tonga de ampiditra ny ady lehibe fahatelo raha ny eritreritra anazy zany de ampiditra ny ady lehibe fahatelo zany izy de ho tantaraiko le izy fa sao de misy adino de aveo mitantara ny antony nahitako an'izany zavatra zany Lucifer zany ny kabary fivorian'zareo fanondrony zany izy ty ovina izy io fa azafady olazaiko amin'ny farany olazaiko amin'ny farany zany hoe nijoro vavolombelona tamin'ireto anjely-mpihodina zany sy ny mpanaradia azy rehetra zany Lucifer zany hoe nolay akaikiny no nijoro ny vavolombelona fa nampivadika anazy ony zany ta voalohany izy rery zany de tamin'ny ao amin'ny Genesis zany toko voalohany
hoe milaza zany amin'ny Genesis toko voalohany anjiny voalohany a vakina aminaran'i Jesosy manao hoe namoron'Andriamanitra izao tontolo zao tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany ary ny tany dia sy nisy endrika sady foana ary haizina tambony lalina ary fanan'Andriamanitra nanomba teo ambony rano amen. Zany hoe talohany namoron'Andriamanitra tsy zao tontolo zao tsy zany a dia nisy aloha ny haizina nisy zany ny haizina teto amin'ity izao tontolo zao ty zany hoe haizina teo ambony lalina nisy zany lalina dia nisy ny haizina ary io zany a noresen'Andriamanitra tamin'ny alan'ny fanahy masina zany hoe herin'Andriamanitra zany a ity a zany hoe fanahy masina izay nanomba teo ambony rano zany nisy zany a ny haizina raha veriko vakina ny ten'Andriamanitra dia hoe tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany ary ny tany dia sy nisy endrika sady foana ary haizina ny tambony lalina ary ny fanan'Andriamanitra nanomba teo ambony rano. Alohan'ny Andriamanitra nahary ny zavatra zany dia fa nisy zany tsy haiziny tsy araka ny voalazan'ny Losifera zany dia io haiziny io zany nisy hery io haiziny io nisy hery zany izy ty zany zavatra afaka napotehana an'ireny karazana mpanompo sampireny mihitsy ho an'izay olona mandre zany ka kristianina anao dia mila mihetsika ianao dia manana hery zany tsy haizina itsy misy hery zany dia rehefa misy heriny zany tsy haiziny ty dia efa nisy zany talohany hoe amorona an'izao tontolo zao zany dia nisy haiziny io dia avy teo zany fanan'Andriamanitra nomba teo ambony rano dia niteny Andriamanitra dia ary ny zavatra rehetra any zany ka nandeha teny foana zany ny haizina nandeha teny foana la herin'ny haizina dia lasa nansona hoe rehefa tatsy arina amin'izay zany rehefa nanomboka zany hoe nangina zany tsy haiziny tsy fa resy satria mazava no nazava tao amin'ny haizina dia ny haizina nefa zany sy nandray ny mazava fa mitsoka ny mazava foana zany ny haizina mitsoka foana izy mitsoka foana zany hoe i Losifera zany eto mijoro vavolombelona hoe tamin'ny Andriamanitra namorona ny zavatra rehetra ozy izy araka ny tantara satria i Losifera hono zany manana helatra amin'ny makerobima azy manana helatra izy zany dia rehefa manana helatra izy dia ngeza be eo helatra anazy io dia rehefa mandeha zany ny Andriamanitra ray dia izy manaloka anazy amin'ny helany zany mampitonga alokaloka amin'ny helany amin'ny toerana andehanana rehetrarehetra amin'ny makerobima azy zany izy zany kerobima kanto indrindra ary nanana izy anazy tany an-danitra zany hoe ny ray ny zanaka dia ny fanahy masina dia nanaraka Losifera izy zany ny mpampita fahazavana tamin'ireo anjely namany zay zany ny fijorona vavolombelona zay nataony dia izy zany mpampita fahazavana mpampita fahalalana mampianatra ary gagan'ireo anjely rehetrarehetra mihitsy satria eo ambony vato mirehatra izy no mipetraka dia ao anatin'izay zany nomena voninahitra manokana zany ty Losifera ty ary tena tsian'Andriamanitra ray satria hitanao manko hoe raha misy zanaka dia raha misy le zanaka sangana dia ny zanaka zany afaka hoe manalavitra ray aman-dreny fa le zanaka nasangana zany no tena maneho fity dia tahaka an'izany zany Losifera teo anatrehan'Andriamanitra ray mandeha amin'izay alehany foana manatanteraka ny baiko ny izay tsiny dia tsian'Andriamanitra ray zany izy dia tao anatin'izay nefa no zany nanketsy amin'izay zany Losifera zany hoe i Losifera zany araka ny voalazany dia efa nisy talohany Adama sy Eva efa nisy anjely zany feno anjely tany an-danitra talohany Adama sy Eva dia rehefa nisy anjely zany tany an-danitra talohany Adama sy Eva dia ity Losifera ity zany araka ny voalazany mpankao amin'ny say Edena ary voalazany Baiboly zany fa tsy mbola androany mo fotoana iresahako an'izany anaty Baiboly dia ao anatin'ny say Edena zany dia mpiandry tao amin'ny say Edena kanjo zany hitan'ny Losifera amin'izay fa nanomboka naka fanahanazy sy kelikely la herin'ny maizina zany hoe misy zavatra misintona anazy amin'ny herin'ny maizina izay avitany zavatra sady manokasokatra kokoa zany ny sainy sy ny fony sy ny fanahany zany hoe Losifera zany dia tena feno fahamasinana tany an-danitra ary sy nahitana ota izy tany amin'ny voalohany tena hoe nadio dia tsy nalala ota zany misy hoe inona moa ny atao hoe ota inona ny atao hoe fanambadiana tsy fantany zany fa tena hoe tsy nalala ota zany izy tena masina tsara araka ny tantarany kanefa rehefa naka fanahy anazy sy kelikely zany ohatrany hoe miataky anazy zany tsy haiko manazava anazy ankoatra an'izay
nanao zay azahoana anazy zany ababo anazy de anao zay ababo anazy zany de io zany a makafanana azy kelikely kanefa sy miseho mivantany tsy mpanjaka ny fahamahizinana itsy laezina tamin'izany fotoana zany satria i Lucifer de mazava foana manodidina anazy am'le anjely moa zany fantasika vao miseho izy de mamirapiratra kanefa zany a eny amin'ny masony tany amin'ny masony Lucifer zany no nasiny ohatrany hoe rehefa mijery zavatra anankiray zany izy tao saedena de mahita zavatra hafa ny masony ilany zany de avy tam'izany avy mahatonga an'le lehilahy hoe rehefa misy vehivavy tsiny de manakipy masony ilany izy de le rakiray akipikipiny iny de tao anatin'izay izy zany mijoro vavolombelona de averiko le fijorona vavolombelona de tao anatin'izay ozy izy izy ty ozy izy zany sy ambaratelon'izy manokana de tao anatin'izay ozy ny masoko ilany ozy izy no nahita an'izay zavatra zay hoe fa maninona ohatrany misy hery hafa ankoatran'ny herin'Andriamanitra ankoatran'ny heriny de hitanao ihany moa zany ny olona hoe rehefa misy hery mihoatrany anazy de lina zany izy ohatrany olona am'izao fotoana zao hoe rehefa ohatrany hoe te ho tafita ohatrany marina maripahaizana anankiray tsy manaiky raha sy manana ambonimboniny indray de tsy manaiky raha sy anina de mianatra foana de tahaka an'izay zany nataony Lucifer ka i Lucifer zany de mpiambina any i Adama sy Eva zany ozy izy tao amin'ny saedena nefa talohan'izay zany dia efa hitany zany io zavatra io amin'ny masony ilany farany am'izay zany ny aizina lasa tsy misitrisitra any amaizimaizina am'izay zany izy de niala nanomboka niala tsikelikely lay fahazavana tany amin'ny Lucifer de niona taminy zany tsy mpanjaka ny fahamahizinana itsy fa sy olona zany tam'izany fotoana zany fa ohatrany hoe karazana aizina aloka io zany le hoe le olona mandeha de mahita aloka izy zany sy olona fa ohatrany hoe aloka mandalo ohatran'izay zany raha ohatra ka misy olona zany de mahita aloka ohatrany hoe misy rahona reny ka mandeha ambanimbany de hitanao ny aloka hoe iny aloka an'le rahona tsy ambony tany ohatran'izay zany de io am'izay zany no niresaka tamin'ny Lucifer hoe za efa nisy za ohatr'izao za de manana fahefana za de ohatr'izao de nanomboka ny fampiresaka tamin'ny Lucifer zany izy io de nampiditra sain-dratsy ka ny masony Lucifer ilany zany tao amin'Andriamanitra manao ny asan'Andriamanitra de ny masony ilany tao amin'izany aizina zany ary tena nifankatsy tao amin'ny mpanjaka ny fahamahizinana io izy ary ny mpanjaka ny fahamahizinana dia nampianatra ny Lucifer ny fomba fiainana rehetra fa i Lucifer zany tsy tokony hivadika de avy teo lasa rehefa izy zany sady mandeha ny an-danitra izy mankety amin'ny saedena mankany an-danitra izy mankety amin'ny saedena ohatrany hoe mamita hiraka zany izy eo amin'ny saedena de mody any an-danitra de io zany nanomboka hoe Andriamanitra ray zany nefa nametraka ny tompo hoe zanany hoe nahita hoe zanany de ny tompo nefa nanana hery lehibe ndray avo lavitra nohony an'izany hoe mpanjaka ny fahamahizinana zany avo zany tena hoe hitanao moa zany herin'Andriamanitra hoe misy ny tany de nisy zany de io tany maneran'izao tontolo zao io misy ny lanitra de nisy zany ary ny lanitra de nivelarina ohatrany labasy na melarina ny lanitra zany de mitazona any amin'ny zorotany efatra de any amin'ny zorotany efatra zany ifatorany io lanitra io de tao anatin'izay zany manana hery mihoatrany Lucifer zany ny tompo ary ny hery tao amin'Andriamanitra ray dia tao amin'ny tompo satria ny tompo miteny fotsiny de tiany tanteraka zay lazainy hoe zao de zao ohatra izy zany miteny hoe za te hinana ohatra hoe za zany te hinana ohatra hoe miteny zany izy hoe za te hina voasary de tonga de misy voasary mipotra ho azy eo aminy zay teneniny zany de ohatra hoe tonga de misy voasary maniry ho azy iny avy any sy fantatra de tonga eo de maka zay tiny de miverina any amin'ny toerany ray zany afaka manao an'izany zany tompo hoe izay tsiny ho eo amin'ny fanatrehany de tonga eo amin'ny fanatrehany izay sy tiany ho eo amin'ny fanatrehany de sy tiany tahaka an'izay zany izay zavatra mitranga zany de naniry mafy an'izay zany i Lucifer araka amin'ny fijoroana vavolombelona anazy satria mbola mitohy manko fijoroana vavolombelona anazy io zany de naniry zany izy i ohatran'ny tompo
naniry oatra ny tompo izy de hoe maninona zany ny tompo ny ankofana foana de rehefa maniraka ny anjely izy zany satria izy lehibe ny anjely rehetra mpampita fahazavana sy fahalalana amin'ny anjely rehetra ary nomem-boninahitra manokana de rehefa ao anatin'izay zany izy de ny anjely zany rehefa irahany ohatra ny hoe misy iraka avy any amin'ny tompo de tonga any amin'ny losifera de losifera am'izay maniraka ny anjely de ny anjely zany rehefa irahany de mankany amin'ny tompo aloha zany mamaky ny didy folo sady mekoka de lasa de avy eo miverina de misaotra ny tompo eo zany de mekoka eo de zay vao mankany amin'ny losifera vita le iraka de tena nisiritra tao am-pony zany hoe tafiditra tamin'ny masony losifera ilany zany ilay fialonana satria efa ilany sisan'Andriamanitra de ilany zany ary ampazaka famazina izay mahita zavatra ankoatrany zavatra rehetra hitany any an-tanitra zany de teo am'izay zany izy nanomboka ny alina ny tompo zany araka ny voalazany de te hioatra de rehefa te hioatra ny zavatra fahefan'ny tompo zany izy am'izany hoe rehefa tehina voasary ny tompo de miteny za tehina voasary de misy voasary miala avy any de tonga eo izy mbola maniry amin'ny fotony de alainy fotsiny de avy eo miverina amin'ny toerany ihany le voasary avy eo ka zay tsy ny tompo atao zany de ataony noho ny heriny mahagaga de tahaka an'izany ihany koa zany ozy izy nataon'ny tompo amin'ny olombelona hoe mivavaka ao am-piangonana lay olona ka rehefa tena tafiditra izy de misy fotoana tena tsy masiaro tena misy de amin'ny fotoana iny zany ny tompo mankany aminy lay fanan'lay olona de fampiresany de avy eo averiny fa lay fanan'lay olona ihany mahalala an'iny indraindray izy mahatadidy indraindray sy mahatadidy fa lay olona fotsiny mieritritra hoe ohatrany sy nasiaro tena za teo de nahita zavatra ohatr'izao tahaka an'izay zany ny zavatra mitranga amin'ny fifandraisan'ny ny tompo sy ny anjely sy ny fifandraisan'ny kristianina amin'izao fotoana zao eo anatrehan'ny tompo zany ozy izy zavatra mitranga ozy izy zany losifera de rehefa tao amin'ny saedena ozy de nampianariny lay aloka lay ansona hoe mpanjaka ny fahamazinina za ozy nampianariny ny zavatra rehetra de farany zany misy bibilava am'izay zany niseho tao misy rano zany misy karazana rano de tao anatin'le rano zany nisy aizana de nisy bibilava am'izay zany tao de iny am'izay zany iny bibilava iny nanana jiro zany mazava be ny jiron'izy io fa any ambanivohitra moa tena misy an'izy io zany fa izy ny tantara za vao tonga saina misy bibilava zany hafa misy izy de manana jiro izy zany de ohatran'ireny volany reny fa tena mazava tena hoe mampazava quartier anankiray misy le jirony ary izy raha vao alain'olona io fa io zany tena ilain'olona de raha vao alain'olona de afaka misangana misy raha bibilava de misaoty eny ambony ihany izy mitady hoe aizany mazava de tonga de andehanany ihany fa io mazava io zany avoaka avy eo anatin'ny vavany la izy de avelany eo de avy eo indray zany izy atelo indray ao anatin'ny kibony eo de io zany ozy izy no ny teny de tamin'ny alalan'iny biby iny zany iny biby iny zany ozy izy no mamoaka fahazavana de miteny hoe jerevo moa fa namoaka fahazavana de nanao fahagagana taminy de vao maika zany ny mason'ny losifera ilany resy lahatra hoe tena hafa ity anyty de io zany fampiresaka taminy de io ihany koa zany nanorevitra ny losifera hoe amin'ny alalan'ny bibilava ihany namitany any Eva zany de io mpanjaka ny fahamahizinana io zany de io biby io zany izay ensona hoe menarana ela zany hoe mamenarana ela anazy zany izy efa nisy efa ela fa tsy fantatra hoe taiza araka ny tantaran'ny losifera zany ozy izy mamenarana ela azy hoe lay fahamazinana zany no namoaka n'lay menarana izay nisy mazava tao anatin'ny vavany zany de igny zany ansona hoe menarana ela menarana miforopoditra na ansona hoe leviatana zay zany hoe leviatana zany de tao anatin'io zany ozy losifera de netafalasaka ihany zany losifera tamin'ny lalindalina ny androso tamin'ny lalindalina ny androso tamin'ny lalindalina de farany am'izay zany izy andeha contre an'Andriamanitra am'izay andeha satria de andeha anohatra ny tompo amin'ny farahezaka am'izay izy rehefa tafalasaka lalina tam'izay aherin'ny maizina zay fanana le viatana zay na menarana ela na lay mpanjaka ny fahamazinana araka ny fijorona velana azy fa zalo zany sy nahita nazy nanao an'izany tany fa izy mitantara
de io anefa nozy izy mipetraka amina rano maro zany io anio a de manatona ny losifera foana zany isaky ny losifera manao mission atsy ambony tany zany mamita hiraka de io aloka io foana hitany de miteny amin'ny alalany menarana de io zany nananany losifera evipetsy ampiasa menarana mitaka ny eva satria tamin'ny alalany menarana zany na voafitaka any losifera de voafitaka tamin'ny menarana hoe leviatana izy na ilay menarana miforopotra izay fampiresaka taminy ny aloka io zany fampiresaka aminy amin'ny alalany menarana de nanomboka teo zao izy de lasa mipetraka tany an-danitra ihany satria ny masoko ila no mankatoa an'Andriamanitra mbola teo ihany zany lay fankatoavana fa rehefa tonga atsy ambony tany zany izy de naman'io mpanjakany fahamazinana fa rehefa tonga any an-danitra zany izy de an'Andriamanitra tsisy fomba ahitana anazy misy de misy ihany koa moa zany misy ihany koa zany hoe raha ohatra zany ka miala veto ohatra hoe miala veto ambony tany zany ka hoe nanasitrana marary anankiray tany amin'ny hôpitaly ohatra lay anjely de mety hoe voakasika tany amin'ny hôpitaly izy de mety hoe ataonsika hoe ohatra amin'ny maha-olombelona zany hoe maloto zany izy amin'ny maha-olombelona satria nandeha tamin'ny hôpitaly mizavatra sy tokony andehanana mety nisy kristianina rary tany na hoe mety nisy olona siarotena sy nasiarotena ohatra ny kristianina anankiray de nentiny avany tany de manasitrana an'iny zany izy de nefa fady an'ireny anjely reny miditra hôpitaly fa raha tratra zavatra ohatr'izany zany izy de avy ety zany izy de misy ony anankiray mizoboka ao anatin'izay zany izy zany hoe misitrika ao anatin'izay ony zay de afaka daholo fampentipentenina sy ny loto rehetra zay vao miakatra any an-danitra misy lalana zany ankoatrany hoe miakatra any an-danitra manidina sy ny lalan'ny fiaran-danitra sy ny miditra ao anatin'izay rano zay ka i losifera zany de mandalo anatin'io rano mba tsy ahitan'Andriamanitra an'izay fampentipentena zay de fa hitan'ny tompo zany izy nanohatra manomboka anohatra de nanariny tompo indroa izy nefa mafy lobe izy satria hoe ilay mpanjakany fahamaizina milaza aminy fa raha manaky ara-iasamika anao de anao ny mpanjakany tsy zao tontolo zao ty de iny moa zany izy nanao karazana hoe fanoharana voalohany tamin'ny Adama sy Eva de hita fa nahomby zany le izy de nanao fanoharana fandrony zany izy tamin'ny Ikaina sy Abela de hita zany fa nahomby le izy de atrany zany de nahomby ary nampaniraka ny Nimroda izy nanangana le tilikambo izay porofo ny fanoheran'Andriamanitra zay zany mahatonga le hoe fiangonana misy tilikambo na mandeha fahamarina manao anazy ilay fiangonana ka misy tilikambo dia iny tilikambo iny zany porofo ny fanoheran'Andriamanitra tamin'ilay tilikambony Babela zay nasanga Nimroda de zay foana zany fandraisan'Andriamanitra anany zany araka ny voalaza ny losifera izy njoro vavolombelona de nandeha ny fotoana ozy de nandeha de miakatra any an-danitra ihany za fa mandalo amin'ilay rano de tamin'ny fotoana io zany izy mamory anjely isaka zoma io zany hoe hiditra sabata de efa isatra de efa masony ilany zany mahita mahatazana zavatra de ny masony ilany izay amin'Andriamanitra de farany zany fantatra ny tompo zavatra io de hoe inona moa zany mahatonga anao manao an'io de farany amin'izay zany izy nahazo an'ireto anjely reto hoe misy an'izao any azonao misy an'izao any misy an'izao any misy an'izao any de tao anatin'ny fitantarany amin'ilay anjely zany de le anjely manao mission rehetrareo zany omeny fotoana amin'ilay mpanjakany fahamahizinana izay ananana hery hafa de io manko zany John raha ohatra zany ka hoe ohatra ny pasteur ao am-piangonana ihany io ohatra hoe ilay mpanompon'Andriamanitra mitory filazara aminao na renim-piangonana zanam-piangonana de tahaka an'iny ihany koa ny toetranao izay mivavaka ao zany ka i losifera zany de nampita hery ratsy tamin'ireto anjely izay mpieno azy kanefa de ampatelony anjely ihany zany no azony ary rehefa raikitra amin'izay zany ny ady tany an-danitra de hita zany fa tsy naresy ny hery zay nananany tompo zany satria Andriamanitra ray tsy azonao amina ady zany izy fa taloha izy zany fa nanao foana tany amin'ny testamenta taloha fa nany zany tonga de mandringana ka teto zany izy satria adin'ilay zanaka nasangana sy ny tena zanaka zany teto kanefa ny olana amin'ny losifera zany araka ny voalazany efa fantany daholo ny sy ambaratelon'ny lanitra manontolo efa fantany de avadika fotsiny zany io rehefa te hivadika izy
farany amin'izay zany o zany zavatra sinampoiziny zany a de izy le niady tamin'ny anjely tamindry Mikaela zany a tamin'izany fotoana zany de teo amin'izay zany izy nampiasa zany hoe hery zany nampiasaina teo fa sy resaka sabatra nampiasa resaka hery zany nampiasa resaka pouvoir moa fahatarana anazy nampiasa resaka hery a hery zany nampiasaina teo a de ny tanana mamoaka hery ary eo anatin'izay zany misy any anjely mamoaka sabatra fa sy sabatra hoe amely afaty fa sabatra misy ohatrany hoe mitazona hazo zany ohatrany hoe sabatra fa misy hery de zany nentina tao de Lucifer nefa zany nampanantenan'ilay mpanjakany fahamaizina itsy fa aresy oresy noho zany ny tompo asy le anjely ao an-danitra ary rehefa aresen'ny tompo izy de azo noho zany ny lanitra de ny tompo ndray zany ampanompony azy azonao izy zany isandratra ho zanak'Andriamanitra ray de ny tompo zany ampanompony anazy satria adin'ilay zanaka nasangana sy le tena zanaka kanefa ny zavatra nitranga zany rehefa tena naseho amin'izay zany le tena herin'Andriamanitra sy le herin'ilay ratsy resy teo ampedina zany ery Lucifer de rehefa resy zany izy de diso fanantenana nanana fahadisom-panantenana amin'izay zany satria nasian'Andriamanitra hery zany a izay sy afahan'ny Lucifer miakatra any an-danitra de eo amin'izay zany no natonga ny Lucifer zany a niaraka nidina taty zany isy ny anjely zay namany de tao anatin'izay zany a tsy namelany ho tafavoaka misy ny zanak'olombelona ary io herin'ny fahamaizinana io zany zay namitaka ny Lucifer de mbola i Lucifer zany sy manana herin'Andriamanitra intsony satria nilotovin'Andriamanitra izy de nalana tamin'ny heriny a de niton'Andriamanitra izy zany de nalana tamin'ny heriny de tsy manana hery intsony izy fa herin'ny maizina zany zao ampiasainy herin'ny zany mpanjaka ny fahamaizinana de io hery io zany no ampiasain'ny mpamosavy mitaingina kofafa hery io zany ampiasain'ny mpamosavy raha ohatra ka hoe misy zavatra tsy nidakana nefa lavidavitra ry izy de mandaka fotsiny izy de vola zavatra nanana azy de hery io ampiasain'ny mpanao magia izay manajamba mason'olona manovanova zavatra io hery io zany no ampiasain'ny olona am'izao fotoana izao zany izay miaraka amin'ny satana de io hery io no ampiasain'ny mpanompo sampy ka ny olona zany izay manaiky ny hery io zany ozy izy Lucifer dia atakalo sy maintsy mivarotra ny fanahany zany de zareo zany manohatra am'le zanak'Andriamanitra indrindra zany araka ny voalazany hoe ny olona efa niverin-dalana zany niala tamin'Andriamanitra tsy misy hevitra intsony ny aminy zay zany araka ny voalazana satria manomboka amin'tsy 5 ny volana janvier tsy zany dia asiany zareo tombo-kase ny fanahany le olona niverin-dalana asiana tombo-kase ilay olona niverin-dalana zany fanahany zany hoe ny olona niverin-dalana zany ozy izy de Lucifer zany ny foloany niverin-dalana ka ny olona fa niverin-dalana tamin'ny fanompona zany de naman'ny Lucifer daholo izy na de hoe tsy na de hoe mitetitety fivavahana ary zany izy kanefa niverin-dalana niala tamin'ny fahamarinana reny zany olona reny tsy avelan'ny Lucifer iverina amin'Andriamanitra zany sony satria hoe ahoana izy zany niverin-dalana niala tamin'Andriamanitra nefa misy ny sasany verin-dalana niala tamin'ny fanompona ny olona ho tafaverina tsy manaiky izy zany de zay zany no tenen'ny Lucifer tamin'reto anjely reto satria ilay anjely zany de mbola manantena hoe mbola iona amin'Andriamanitra amin'ny fotoana ary misy amin'izy ireo zany efa te hibebaka amin'izao satria didijadona be zany ataon'ny Lucifer na iny Lucifer koa hoe maneno Lucifer rehefa hitany hoe io ilay lavaka tsy hitanao fa misy vavaforona de fa emben'ny anjely dia manenina zany Lucifer te hibebaka kanefa koroin'ny Lucifer mafy zany reto mpiara-miasa aminy reto voafehy mafy zany tena hoe didijadona tena baiko sy misy ohatry zany ary mafy zany ny sazan'le anjely mpiodina zay niaraka aminy raha ohatra ka sy mahatanteraka ny sitrapony zany hoe Lucifer zany no tompoindry zareo sy olon'Andriamanitra nefa zany ilay herin'ny maizina any amin'ny Lucifer nefa resy ny zanak'Andriamanitra raha misy zanak'Andriamanitra tena mijoro zany de izy any koa zany ny teny hoe raha manompo an'Andriamanitra ozy de ny vehivavy ny tena tahorany satria ny vehivavy zany ozy izy manana nasian'Andriamanitra hery manokana
fiarovana hoe ny zanaky ny vehivavy anorotorony lohany menarana zany de zany hoe ny vehivavy zany manana hery bebe koa zany hierovana ny ankonany ao an-trano ny vehivavy zany satria any amin'ny vehivavy zany ny tena voafitaka voalohany de hatramin'izao zany Lucifera de mamitaka de zay zany no njorony vavolombelona tao hoe tsy fidiny anao izy sady tsy safidiko de zay zany mahatonga ny hoe ny signany Lucifera zany famantarana masoilany satria masoilany zany no nazahoan'ilay mpanjaka ny fahamaizina anazy masoilany no nahitany an'izany zavatra zany zay mahatonga anazy manana famantarana masoilany ary ao anatin'izay zany de Lucifera moa zany atao hoe mpanjaka n'izao tontolo zao de tiany zany ny olona hoe feheziny daholo zany ny olona rehetrarehetra satria nampianariny mpanjaka ny fahamaizina anazy hoe rehefa misy olona foron'Andriamanitra zao daholo ny atao anapotehana an'io de miezaka zany izy manapotsika indrindra fa nolany verin-dalana rehefa naino an'izany moa zany la enjely de gaga hoe ay ve anao olona voafitaka fa sy hoe akory hoe nono hoe fifehezana ny zavaboary zany hoe faneriterana ny fiainany zavaboary amin'ny fanjikana didy folon'Andriamanitra satria zany manko zany ny sahoratsy nentiny Lucifera zany hoe tao an-danitra hoe ny fiainan'ny zavaboary rehetra na tsy an-danitra na ny ambony tany de teriterena amin'ny fitandremana didy folon'Andriamanitra sy ny lalàna de hoe tsy tena zany ny tompo amin'ilay hoe faneriterana amin'ny fiainan'ny zavaboary amin'ny alalan'ny fitandremana didy folon'Andriamanitra sy ny lalàna satria ny tena lalàna io zany tena marina any an-danitra ny tena na ny didy folo ny original moa zany efantaran'olona anazy ny tena izy fa avy tany zany no mena antsika de zay zany no zavatra mitranga zany de hoy zany Lucifera hoe ianareo zay namako izy dia tsy afaka intsony nareo miala fa ny anjaranareo zany ozy izy de mampandroso ny fanjakansika satria ny anjely zany tsy nalaninina mihitsy fa de hoe no izy maneritery ny fiainany zavaboary zany fitandremana didy folo sy ny lalàna de zay ny fantany jinany taty kanjo rehefa tonga taty tsy misy herintsony fa herin'ny maizina zany ampiasainy zareo nefany arakaraka ny abesahan'ny kristianina mibebaka no miamalefy zany hoe mialefy zany ny herin'ny Lucifera am'izao izy zany amin'ny firenena mpanota de tena manan-kery raha ohatra zany izy ka eto Madagasikara sy de manan-kery firy satria Madagasikara ny malagasy tia fivavahana fa ny firenena mpanota zany izy hoe tena hoe sy besaka mpivavaka tena manam-pahefana am'izao manko zany izy efa manomana ny ady lehibe fahatelo de izy zany tena hoe efa tsy misy hevitra intsony ihany koa ny aminareo fa mitadiava kristianina marina de vonoy arao raha misy olona miova fo de ataovy enjehny vadiny enjehny zanany rehefa manao saron-doza izy ny vehivavy ka mivavaka de aza ohatra ny hoe tsy amsika zao de tsy entina taxi be zany fa itsoahan'le taxi be reny raha ohatra ka hoe misaron-doza zany hoe mafy zany ny adetrehansika ka namafisina zany ny fanenjehana kristianina fa mbola sy jirako amin'ny fanenjehana kristianina iny fa zay zany no zavatra mitranga zany makasika ny fijoroana vavolombelona ny Lucifera izy moa zany lasa mpanjaka n'izao tontolo zao zany amin'ny ratsy io mpanjaka ny fahamaizina io zany de mbola tsy hitany fa izy io zany de hery ohatra ny hoe karazana hery ratsy izay tafantsy zany mahatonga ny Belzebuba hoe mitafy aizina mitafy lamba maintsy de zany iny koa zany mahatonga zareo mitafy lamba mena io lamba mena io zany sy tokony hoe atao am-piangorana mihitsy hoe lamba volonjaky na hoe lamba maintsy sy tokony atao zany fa tsy fantatra hoe na mahatonga ny olona zany manao an'izany de ny kolera ihany koa zany tanao le violet be le fatao amina faty reny zany le kolera volomparasy moa zany fitenisika anazy de ireny zany le fatao amina faty reny ihany koa zany ozy izy any zareo de be zany zavatra njorova mbela teo de ny anjely namany zany diso fanantenana zany la anjely namany ka zaho hoe fa njoro vavolombelona tamin'ny olona tamin'ny sabata njoro vavolombelona tamin'ny olona zany za tamin'ny sabata makasika ny nalalako an'izany satria ianao ny teny hoe oviana moa ianao tany de njoro vavolombelona aminao zany za hoe oviana za tany satria ny fijoro vavolombelona nataony Lucifera tamin'ny voalohany zany de tapitra teo amin'ny avy karaha hoe tamin'ny fanazavana resaka Facebook
fa nahitako an'izany zany dia tamin'ny lakamisy maraina zany raha synatory zany zay mijimy maraina za de apôstôly Paoly de lehilahin'Andriamanitra Mosesy de apôstôly Andreasy. Rehefa tsy natory zany zay mijimy maraina de nisy olona zany nivavaka tao am-piangonana feona lehilahy ary izy de tena olona mahay mivavaka hoe ianao a Jehovah Andriamanitry Abrahama, Andriamanitry Israely, Andriamanitry Jakoba, Andriamanitry Isaka, averina eo daholo tany sainy lay teny fikasana nataon'Andriamanitra tamin'ny Abrahama izay nilovan'ny Jakoba zany. De mivavaka de taitra manko zany zay hoe izany olona mivavaka am'jimy maraina ao am-piangonana. De rehefa henonay zany de hoe izary zany olo zany de ozy tamin'ny apôstôly Paoly indana ho mankany am-piangonana fa tsy mety zany hoe fa maninona lay olona am'jimy maraina de mitabataba manelingelina fiarahamonina zay zany nataoko tamin'izany fotoana zany. De lasa zany apôstôly Paoly niazakazaka tany am-piangonana de vehivavy anankiray no hitany mivavaka atao am'jimy maraina de ianja vola anaran'le vehivavy izay nivavaka ao am-piangonana am'jimy maraina. Zany hoe nanoalim-bavaka atao zany io anja vola io. De faharoa manaraka an'izay zany tsy misy olona ozy izy apôstôly Paoly mpaminany ao am-piangonana. Fa izy raha hoa zany lehilahy mivavaka mahay mivavaka be zany nefa mafy loatra manelingelina fiarahamonina. Fandrony alakamisy iny zoma maraina. De mbola maraina nony am'jimy ndray de mivavaka ndray zany le olona de iza foana raha hoa mivavaka isaky ny am'jimy maraina ato anaty fiangonana nefa le tamaly sisy olona lasa ndray nijerena de tsy misy olona ao am-piangonana zany de ndana ihany ho amverina ka jerevany ambanimbany se zany fa mety olona matory izy zany de sady matory angamba mivavaka matory tsy hitanao savasavainy teo ambany seza fa sisy olona mivavaka zany ao am-piangonanao fa le mpiandro fiangonana ara am'zany efa tsy matory tsony fa efa mamafa fiangonana sisy olona zany iza raha ho azy zany ka zany zio devoly zany izy fa sy niditra tao am-piangonana fa tatsy ambadika. Rehefa tatsy ambadika zany hoe ao fiangonana monko zany fiangonantsika ny Manarsoa de misy arabe zany eo anilan'ilay fiangonana. De misy ohatra ny fipetrapetrareny vehivavy maloto reny misy seza vato Simon zany. Teo zany lay devoly ka zany nitomany teo nivavaka. De nisy anjely zany avy tany an-danitra. Ka i apôstôly Paoly zany rehefa niteny tamiko hoe sy misy olona ao fa nisavako izy ambany seza fa sisy olona zany. De niverina natory zany za de hitanao le rendremana iny. De nisy anjely am'izay zany teo de rehefa nisy anjely am'izay zany de nanontany lay anjely inona ny ataonao eto tamin'ilay devoly. Anjely anankiroa zany ray tonga de nilasaka teo am-baravaram-piangonana satria teo tandrifo ny varavaram-piangonana miala eo amin'ny 3 metatra ny varavaram-piangonana no nisy an'le devoly zay nandoaliky nivavaka. De lay anjely anankiray indray zany tatsy an-trano tonga de nifoaziny zany za. Ohatrany hoe niala tamiko indray zany ny fanaiko vatako matory teo za mbola rendremana de andao izy lay anjely de anjely anankiroa zany de tonga teo. De tonga de nivazavaza le devoly tsy misy lay vehivavy tadiavinay fa ianao tsy hitanay ozy ratsy manota zany hoe za zany tadiaviny fa tsy hitany ratsy manota. Fa io zany fotoana nahitany anahy de tsy menatra ny anjely izy fa tonga de nivazavaza 6.6 zany ny vazavazany anahy. De ozy lay anjely hoe inona ny ataonao eto mivavaka eto? Za ozy izy mibebaka. Fa hoana ozy lay anjely aty amin'ny fiangonana anao mibebaka. Ka izay rehetra mangataka famindrampo ato amin'ny fiangonana ty ozy izy toa azo famindrampo daholo na mpamon'olona aza na mpijangajanga ka hoana sy azo famindrampo fa sy zakanay loatra ozy lay jidijado na ataon'ny Losifera fa mandeha zany totondro mandeha daka mandeha kapoka fampizarina satria fatorana hony zany ny tanana de antona de io zany kapohana zay zany ny sazy anaovan'ny Losifera azy raha vao tsy mavita mampiverindalana kristianina anankiray na manakana ny fitahina rabola na manakana fitahina mpanany kristianina anankiray zany izay malemilemy am'fanimpony. Nefa ozy izy lay kristianina anankiray misy anjely miaraka aminy de atao hoana raha ozy izy zany iady amin'ny anjely mazava nefa ny heriny maizina zay fa manomboka sy de hoe miasa intsony raha sy amin'ny toerana zay feno aizina ihany
sy manan-kery zany ka eto Madagasikara zany ozy efa manomboka lany hery ozy zany a satana satria efa manomboka mibebaka ny olona Aleluia be. de amin'ny fiangonantsy zany ozy zay mangataka famindrampo ato na mpijangajanga izy na mpamon'olona to mahazo famindrampo ka hoana ny sy azahoako famindrampo a raha zay bebaka de hoy lay anjely hoe tsy mahafaka mibebaka intsony nareo ary ianao aza miverina eto intsony fa tsy mahazo famindrampo zany intsony nareo fa fiangonan'Andriamanitra tsy hitako misy ozy izy fa za ozy izy vao mikasika katôlina zany manodidina le fiangonansika vao mikasika an'io za ozy de ohatrany misy courant zany misy hery tonga de mandoro ana avy hatrany zany mahatonga ana mikisaka ny fiangonana 3 metatra de nyteneniny teo moa zany hoe itsy vehivavy tsy misy le amin'ny apokalypsy 12 ozy izy zay misy fomba fiteny sady tondrotondrony be za ianao nitadiavinay ozy izy amin'ny fandarana ataonao io a fa tsy hitanay ianao raha tsy manota zao ianao tratranay ozy izy ianao misy lay voalaza amin'ny apokalypsy 12 lay vehivavy mitafy masoandro de volana eo ambany tongony de za zany a te hiteny fa hitanao le olona voatetra amin'ny torimaso reny de mbola sy miverina sara ny saina de ohatran'ireny zany za de lay anjely anankiray moa zany namako a de anjely anankiray zany a miresaka aminany zany de io misy ilay anjely ry miresaka zany a sy de masarika ananjy loatra fa zaho no tabatabaina nahazo ane za tam'izany tena nitabatabainy teo ianao misy lay vehivavy mitafy masoandro fantatrao moa dikan'iny ny volana eo ambany tongony dia ity fiangonanareo ty izay miorona amin'ny testamenta taloha sy ny didin'Andriamanitra ary ny lalàna ary ny vehivavy mitafy masoandro de tsy fiangonan'ity ozy izy ary ianao no tena lohany eo anatin'izany ny masoandro de ny filazantsara ny Kristy izay torinareo a izay miposaka any amin'olona rehetra manazava ny olona rehetra ny satrobonina kintana 12 de reo apôstôly 12 miaraka aminao izay nanao fadikana 7 alina ay de ny zaza teraka anao izy ka saronao zany le hoe nisy nanana namitaka tamina resaka hoe 12 milliards hoe ivatro ny fiangonana de ady be tam'izany ya ino ozy izy a efa bevoka be anao tamin'igny ozy saika iteraka foazapana izy ndray zany manazava ny fiainako amiko saika iteraka foazapana anao tamin'iny ozy izy de aveo ozy izy a teraka ilay foazapana ozy izy hoe bevoka zany de nandrasany nandrasany am'izay zany de teraka zany ozy izy lay zaza de nalain'Andriamanitra zany hoe teraka zany lay fahamarinana satria izy tamin'iny manko zany le nafanafo be le avy tany an-danitra de tratran'le fanenjehany de teraka ozy tamin'iny de nalain'Andriamanitra zany hoe teraka lay fahamarinana de nafenina aloha fa ianao ozy izy nenjehinay tamina resaka fanjakana tamin'iny a de nalana baraka de iny fahafahambaraka zay natoanao iny ozy izy a iny lay rika ilay rano zay nivoaka tam'lay vavan'ny dragona izy zany manazava amin'io a de aveo ozy izy a lasa ianao nitsoka tany anefitra ka nisy taona zany zay fa sy tetanarivo mihitsy fa nandeha mitoerana anankiray any amin'ny efitra nanamasy tena de tany anefitra ianao zany ozy de tsy hitanay zao ianao ozy izy hitako ndray ianao zao de niverina de am'izao fiverenanao zao zany ozy izy maniry elatra ianao zany hoe mandroso fiangonana kristiana miara-mivavaka satria ny olo marina rehetra zay mangetaentan'Andriamanitra de entin'Andriamanitra amin'ity fiangonantsy nefa na de tsinao raha ozy izy amonjony malagasy a tsy afaka ioatra ny 144 000 ianao zay zany tenenina tsy afaka ioatra ny 144 000 ianao ozy izy fa zay ihany no malagasy afaka vonjeny zany ihany no voavonjy de ankoatran'izay ny tratrany Armagedona ka miditra ny lanitra ozy izy mila misisika mila miazakazaka mila misisika ozy izy sady tery ny vavadiny lanitra ozy izy ka sy tonga any ny olona mitaingina bisikleta sy ny moto sy ny fiara fa mila mandeha tongotra noho izany mila manetry tena ny mpanambola vao tonga any de sy miengitrengitra hoe fiangonana zandry mitabataba fa zay voavonjy fanahy zany atao de no misy ozy de zao ianao ozy maniry elatra satria androso le fiangonana de sarovo sara nefa nozy izy fa rehefa besaky nareo de avy ndray izay andeha nensika anao fanondrony de andefa fanaratsiana sy fanenjehana nyty fiangonana tsy faran'izay mafy zay ozy izy kanefa ozy izy a voalazan'ny baiboly dia ny tany ivava itenina n'lay rika zay avoaka ny dragona ny dragona ozy izy de ny fanjakana bibiji de ny fanjakana de hitanao tsara am'izay anenjehanay anareo ozy izy rehefa hoe enjehanay nareo tsy hoela de akatona io fiangonanareo vavaka sabata io de hoaizy ianao eo am'izay zany ozy izy iparitaka reo zanak'Andriamanitra tao anaty fiangonantsy de eo am'izay zany ozy izy zay mamoaka
lazarasy fanenjehana zany lay rika voakany vavany manenjika n'lay vehivavy a fa lay vehivavy zany mananelatra de elatra zany vaoaka besaka araka ny fanazavany a de misy fanaratsiana am'izay de lay dragona zany ozy mamoaka ny rika avy mivavany zany anenjika n'lay vehivavy kanefa de ho tratranay amin'ny fanaratsiana ihany ianao izy fa nytany ivava itelona n'lay fanenjehana sy fanaratsiana zay ataonay vita zany ozy izy a de miakatra any an-danitra nareo fa ianareo tsy mbola miakatra zao zany raha sy mandalo fanenjehana de ozy lay anjely mariny zay voalazany zany fa taiza ozy nalano an'izany de hoe efa nanjinika Lucifer satria Lucifer ozy izy mahalany zavatra rehetra de nandiny ka tsy fiangonany tsy misy le fiangonana ampakarana izy am'zany mivazavaza be misy miteny amina tsy fiangonany tsy misy ny ampakarana fa taiza koa nalanony fahamarinany taiza koa notr'zao e zany efa niza teneny sady zay ihany eo de lay anjely namako niteny hoe aza sino teny mahafoatran'izany tsy vehivavyntsika ketrano am'izany ny fony fa vehivavy izy a misy zavatra tokony tenenina aminy de misy zavatra sy tokony tenenina aminy satria na de manana herim-panahy izy a de fony fombehivavy foana de teo moa zany de be zavatra tenenina zao ozy izy a afangianonay ozy izy ny ady lehibe fahatelo hitanareo fa korontaninay ny firenena raha mbola hito Madagasikara aloha afaka mivavaka de miazaka za fivavahana fa ho avy zay anapotsika anareo de ny tany sainy teo daholo ny fomba fanapotehana ny kristiana sy ireo fanapotehana firenena de naparitaka anjareo taninarivo zany a ny tazomoka zay raha ozy izy vao tamin'ny herinandro nanaparitaka tazomoka teto taninarivo izy teto Madagasikara misy a de mifariparitra avaratra iny fa io tazomoka io izy sy sitrapanafody fa tonga de mafaty avetrany de ho hitako akeo izy kristianina mananjanaka reny rasy zao de mifototra amin'ny asan'Andriamanitra tsara de isipasipaka ho faty daholo izy zany zanaka anjareo nalana vavy a 10 taona midina zay zany teneny zay nataonjareo tamin'ny herinandro iny tamin'ny zoma lasa teo moa zany zavatra zany de teo moa zany izy de niteneny lay anjely zao fosiny teniko anao hoe ninina teneninao a tsy mahazo mibebaka tsony nareo de aza manketsy amin'ny fiangonana tsy fa raha mbola tratrako eto anao de miatsika de nitabataba am'izay izy hoe io fiangonana io ohatr'zao narasirasiny am'izay zany le fiangonana de ozy izy ka za sy maintsy mandalo amin'ny tsy lalantsy fa tsy lalantsy ny lalam-bahoaka fa ny fiangonana ihany sy hijirana fa ny lalana lalam-bahoaka afaka manketo a de fa niteneny anjely izy mbola mamaly de zareo moa no otrany hoe ny anjely anankiray zany otrany natitra anahy de za tonga saina teo ambony fandriana de zareo otrany fampitaritarika tany angamba mety niady fa tsy hitako koa za de nialininy am'izay zany a tonga ny sabata aloha de za nijoroka avolombelona iny a de ny izy moa somary lavalava fizoroka avolombelona tamin'ny sabata fa hito moa zany ny lera enjehana satria masika be ny teknisiana enjehana zany ny ora de tsy vitako eto daholo zany fizoroana avolombelona tamin'ny sabata za zany niteny am'lay olona hoe tongava foana sabata fa rehefa vita zany ny sabata iny a de lady zany de lady moa zany tamin'ny alina moa zany nanao alimbavaka zany de tamin'ny 4 vao natory satria ny sakafo tamin'ny 3 olona eo amin'ny 7 teo zany tonga nanao alimbavaka tamin'ny alina zany tena nafinaritra be a fa afaka antaninan'lay olona hoe manahoana ny alimbavaka tamin'ny alina fa samy niaraka niaritra teo zay de nahandro a de niaraka ny sakafo de tamin'ny 4 vao natory de tany amin'ny 5 tany zany a jolona zany izahay no nandeha fa zareo nivory amin'ny andro mazava nomboka tamin'ny 4 sasany ka hatramin'ny 7 zany de hitanay am'izay zany le zavatra za zany sy nanana fotoana natoriana misy androany fa mbola masoko mbola tamin'ny alina natory tamin'ny 4 maraina ihany a so masoko zao fa mbola sy natory misy zany a hatramin'izao de zay fivoriana zay zany no entiko eto ampaherezako ny kristianina hoe sika kristianina malagasy zany efa sy ahitany devoly hevitra isony zany ny sasany ankoatran'le tsy mivavaka moa zany de fanapahan-kevitra anany tsy mivavaka de ampijirany sakana rabola sy mety mahomby ny zavatra to indray zany safidiny zareo sy hivavaka de miara-miasa amin'ny satana izy zany hoe korontan'ny satana ny fiainany fatorany satana fa ho ansika kristianina mivavaka de mampaherensika za hoe mirso mahereza mivavaka ndao anovery amin'ny alany alimbavaka fa sy maintsy mirapiratra eto Madagasikara ny mazava zay zany no izy roko vavolombela makasika ny zavatra ka tsiko zany ampahafantarina aloha hoe Lucifer sy manana herin'Andriamanitra sino fa niloton'Andriamanitra izy fa
herin'ny maizina zany de zay mpanjaka ny fahamaizina zany mpanjaka ny fahamaizina io zany tsy hita fa niseho tamin'ny alan'ny leviatana lay menarana amin'ny foropotra ary menarana ela zay entsona azy de io zany io herin'ny ratsy io zany herin'ny maizina io hery zany izy io manalo ny losifera izay tsy ahafahan'ny losifera ino an'andriamanitra intsony fa anapotsika zany ka amin'ny alan'ny mason'ny losifera zany no ny herin'ny devoly zany de ao amin'ny masony de ny herin'ny zanak'andriamanitra koa ao masony de sy maintsy mifanohatra zany de miady de ho iteo zay andresy fa ny herin'andriamanitra sy maintsy mandresatra amin'ny farany zay mihitsy ya efa idiratsika avy atraniny amin'ny SMS satria misy tonga de mifanaraka amin'ilay fanazavanao ihany le izy ny fanontaniana namatsika zao de hoe io devoly zay hitanao ny vavaka io ve ozy izy olombelona mihitsy sa fanahy tonga de fanahy mihitsy izy ka zany sy nahita ananjy fa voalohany aloha izy ny vavaka laka misy maraina tabataba be de everiko fa olona ny vavaka tao am-piangonana amin'ny dimy maraina de nandehanany ny apôstôly Paul ny savale fiangonana fa ankizy vavy anankiray no tatao ianja vola izay efa sy ny vavaka intsony zany de efa sy sola mivavaka zany fa izy ny tao ny vavaka fa ankoatran'izay zany de olona hoe mamakomana zany de famafana fiangonana satria amin'ny efatra manko zany le olona atao misika de fa amin'ny efatra sany efa mafa fiangonana de savany Paul zany hatrany ambany seza tsy hita lay olona mivavaka nefa tena fivavahan'olona tena hoe mahay mivavaka tonga ihany koa zany zoma marena mbola zany ihany koa lay olona de ay zany izy io devoly ka izy zany andeha hibebaka hony izy zany sa eo ambaravara-piangonana fa misy courant hony nefa sisy courant ry sady sy hita zany hoe Andriamanitra zany manan'izay afizay de sika zanak'Andriamanitra mahazaka an'le izy fa Andriamanitra zany mametraka fiarovana amin'io fiangonana io zany sika tiany devoly anazy ary satana de miteny misy hoe maninona ny olona rehetra zay mibebaka ozy izy mpijangajanga sy ny mpamon'olona mibebaka amin'ty fiangonana ty mahazo famindram-po ahoana zay sy azo famindram-po de niteneny anjely izy sy mahazo famindram-po sony de ino naromotra be anazy io de za ndray nanalany fo za moa zany sy namaly anazy fa sy hitako zay tenena satria tanao le olona vao fo maraina tsy malanina ndreny ohatran'ireny zany de za ndray nanalany fo zany vazavazany be teo tena mahaliana be le fanazavana entinao zato isanjato mahaliana ary zavatra mbola tsy faheno mihitsy mampisokatra masom-panahy be le izy mampitombo fahalalana be ihany koa ny zavatra anankiray tena hitako nisongadina zao tao anatin'izay izy rehetra moa zany nisongadina daholo fa ny anankiray anisany mba nanaitra be anahy mihitsy hoe ay ve zany tamin'ny fotoana nisy ny famoronana efa nisy hery hafa ihany koa nanohatra an'Andriamanitra efa nisy zany io aiziny io fa nalemy izy tamin'ny fotoana namoron'Andriamanitra ny zavatra rehetra de nalemy izy zany hoe sy sahany seho izy teo anatren'Andriamanitra fa i Losifera tao saedena zany nahita anazy io hoe tamin'ny alan'ny aloka de io zany na voafitaka ny Losifera tamin'ny masony ilany de hoe ity aizina tambonin'ny lalina ity efa io mihitsy zany le mpanjaka fahamaizina ve sa hoe aizina tahaka ny hoe trano anankiray mihidy de maizina be fotsiny tonga de hoe aizina fotsiny fa iny zany mbola sy nitohizan'ny Losifera tsara satria mbola mitohy manko fizorona vavolombelona anazy de ozy lay anjely raha vao mijoro vavolombelona eo izy na amin'ny ala alaina ihany foana ianao de ampahafantarina anazy izy satria efa ny fahamaly tamin'le devoly mivantana fa io devoly io zany le nivavaka io tsy fantany hoe zahay malala ny fivoriana fa ozy hoe zeny ozy miezaka mieno fandarana anareo fanalam-baraka fa misy tsy henonay fa misy heno de izy zany mitady anahy fa za zany tsy hitany raha tsy manota de fa ela zany zareo nitady anao ipotehana tamin'iny fotoana iny zany vao hitany de tena ny vazavazany tena vazavaza be taminay nahazo ane za tamin'izany tena hoe ohatran'le olona vazavaza be 6.6 reny teniteneny fa tonga de vazavaza be zay zany nanjoana soa ihany fa sy fantany hoe eny fantany izahay hoe nandeha nitsikilo any zareo fa tsy hitany proof le izy de tsy mino izy zay zany ka io hery io zany zany hoe sy fantatro araka ny tenin'ny Losifera zany efa nisy layaizana fa lahery mbola tsy nisy mbola sy hitany raha sy izy tao saedena tamin'ny Adama sy Eva efa niforona efa vita teo zany hitany tamin'ny masony ilany io herin'ny maiziny io de nikaroka izy de izy tafalasaka lalina ao anatin'le izy mbola afaka manontany
afaka manontany midiratsika fantan'ny mpiaino moa ve fa anisan'ny mahalinana ihany koa hoe tamin'ny fotoana zany a Andriamanitra namorona ny biby namorona zavatra rehetra ambonin'ny tany dia io mpanjaka famaizinana io ve nakatahaka an'ilay biby efa nisy sa ilay menarana zay voalazanao teo a menarana efa biby nisy hatramin'izay ihany araka ny fanazavan'ny Losifera satria za koa monko zany sy mahafantatra le anina zany fa izy zany nyteny hoe niseho taminy efa tao saedena zany izy dia niseho taminy tamin'ny alalan'ny Leviatana menarana amin'ny foropotra zay intsona hoe menarana ela io ery io zany hoe niseho tamin'ny alalan'ny menarana dia io menarana io zany no mamoaka an'ilay fahazavana avy ao anaty vavany io dia zany niseho tamin'ny alalan'ny menarana lava be foropotra izay afaka manidina hono zany menarana io afaka manidina tamin'io zany Losifera dia io zany nampianatra zavatra anazy ary ilay menarana dia miteny izay afaka nifampiresaka tamin'ny Losifera ka tsy fantatro hoe inona no nahatonga an'izany fa rehefa nanazava izy zany dia niteny hoe tao saedena no nifankahitana zany hoe raha nisy zany io zavatra io tamin'ny Andriamanitra namorona dia nangina zany io zavatra io fa sy sanyteny ohatran'ny hoe zavatra niforona zany izy io fahitako anazy io satria manko ny tenin'Andriamanitra zany teny hoe tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany ary ny tany dia tsy misy endrika sady foana ary aizina tambony lalina ary fan'Andriamanitra nanomba teo ambony rano aizina zany teo ambony lalina ka tsy fantatra io lalina io na manahoana fa teo ny aizina dia nefa ny fan'Andriamanitra nomba teo ambony rano dia rehefa niasa Andriamanitra sy voasakana ary izay rehetra nataon'Andriamanitra dia vita avokoa nisy zany fa mety efa nisy io na hoe tamin'ny Andriamanitra namoaka zavatra tao anaty tany hoe misy zava-mananaina hoe ako amin'ny tany amoaka zava-mananaina ka mety zavatra nipotra avy tany anaty tany angamby izy io menarana io dia lasa voasaringotra ny tao anatin'ilay aizina fahazahoako anazy dia mety nanana an'izay mety ilay menarana zany ilay menarana ela no nanana nyo hery ratsy voalohany dia namitaka ny Losifera dia mamitaka ny Damaseva mbola be diabe nytiako antaina kanefa lasa tia tena be loatra ny mpiainony koa manana fantena be diabe fa alohan'ny dirantsika ny amin'izay tapafaroa fandaran'izay dia tsara verina amintsika ihany ny larina izay ahafahantsika mandefa ny fanontaniana dia ny 032 73 649 32 032 73 649 32 ary ny 033 64 478 44 033 64 478 44 ary ny 034 29 546 91 034 29 546 91 alefaso ny fanontanianao fa vakina eto izany raha mifanaraka tsara amin'ny lohahevitra izay nentin'ny mpaminantsika teo fa andelosika angataka hira ao amin'ny teknisiana mialohan'ny tirantsika ny amin'izay famalinany afatra alefantsika tsirairay avy any atokantrano anty